Je suis venu à la maison de la
Hartmut et on bat nos chapiteaux. On bat nos chapiteaux, mais ça nul. Ah, quand il y a un arbre, je suis heureux. On l'a mis ici. Kunga. Et puis. Zayn, il est accueilli. Thank you.
Andriamatoa filohan'ny repoblikan'i Madagasikara sy Ramatoa Vadiny, hiaraka hitehaka isika tompoko ho solon'ny fifandraisan-tanana.
such a titan there now that's still the one with 20 years ago. Vavy, Andrew Manandaza, ifam tonan nulu manakaza, yedom tuerana manakasna, ni Andrew Andjuani. Amarana ni late ni fandambiaza na isiki, kuwa asaitikia ampanazana, ni tenju tivuafunjavni, ni azavana mayenkia, fufuna netin lua yedom tansun firenena, amarana izani, late nizani. Manasanoa, anje matufu lua ni Republika Madagaskara, anoni late ni. Restez bien mité à Christophe.
Ry malagasy namako, ry malagasy avako manerana ny nosy. Ianareo rehetra manatrika itony. Anio 9 novambra dia daty manan-danja eto amin'ny firenena. Andro iray toazato ny andro anio. Andro tsy azo lalovana fotsiny. Andro manatantara eto amin'ny firenena. Izany no mahavorolanina antsika mianakavy eto anio. Koa amin'ny fo feny fitiavana no iarabako anareo rehetra. Araba tompokolahy, finaritra tompokovavy. Arabaina manokana ianareo izay tsy nalavy tany. Fa nasesiky ny fitiavana ka tonga manotrona izao fotoan-dehibe izao. Manotrona eto ianareo lehibe ny andrim-panjakana sy ireo mpikambana ao aminy. Ianareo olom-bofidy sy olom-botendry rehetra. Fa arabaina manokana ianareo ampanjaka, sojabe, mpangalamena sy ianareo ray aman-dreny ara-drazana misolo tena ny avy any avaratra ka hatrany atsimo, ny avy any andrefana ka ny hatrany atsinanana. Tsy adino ianareo taranak'andriny isatokony sy ianareo be ny tanàna avy amin'ireo tendrombohitra roambin'ny folo. Mesdames et messieurs les membres du corps, des corps diplomatiques et représentants des organisations internationales, ianareo fianakaviana tapaka sy namana, tompokolahy sy tompokovavy. 9 novambra 1975. 9 novambra 2020. Rehefa mijoro eto amin'ity toerana ity dia mitamberina ao an-tsaina ny zavatra nitranga iny takariva ny 9 novambra 1975 iny. 5 taona katroka lasa izay. Lelafo no miredareda. Setroka mameno lanitra no tazana tety. Niotrotro ny asa izay nandoro, izay nandrava no namaikila firehitra any anaty rovo. Kikiky, tomana sy alahelo, zany no niainany be sy ny maro. Toritory ny fo, latsaka ny ranomaso, ketraka ny saina satria dia lavenina sisany tavela ka namela takaitra tao am-po. Fehany ny tomany malagasy. Fa zao razoina ny tantaram-pirenena sy ireo taona nanamarika izany dia misarika ny saina ary mahaliana sy mahavariana tokoa ny mandinika n'ireo daty nanamarika ny tantara teto amin'ny tany sy ny fanjakana. Fa dia misy ifandraisany avokoa izy ireny. Zatolo taona lasa, zato taona lasa, 5 taona katroka lasa, 10 taona lasa, daty taona nanamarika ny tantara ny firenena sy nanamarika ihany koa ny tantara n'ity anaty rova ity. Satria tokoa mantsy raha tamin'ny taona 5/1975 raha ny doboka ny tafondro voatsifotra de tsy anaty rovo dia resy ny malagasy. Saina fotsy no natsangana tety. Nanomboka teo dia very ny fiandrianam-pirenena. Raha voazanaka isika ka nisorona avokoa ireo mariky ny fiandrianam-pirenena rehetra, anisan'izany ohatra
ny mpanjaka natao sisitany ny sabonahitry ny tantaram-piandianana dia nentina naratsy tany ivelany. Mahaliana ity daty holazaiko aminareo ity satria tsy takatry ny saina, satria dia tamin'ny 5 novambra 10:30 zay no daty nametrahana tao amin'ny musée antafika frantsay na ny musée des armées françaises tao amin'ny hôtel des invalides io sabonahitry ny tantaram-piandianany mpanjaka Ranavalina fahatelo. Dia gaga tokoa ny tena, satria rehefa nanoratra tany amin'ny fiteny frantsay ny tenako nitaky ny famerenana an'izany zay nekeny ary isaorana sy ankasitrahana ny fitondrana frantsay fa namady ary nanaiky ny amerenana an'izany sarbonahitry ny tantaram-piandianana ny mpanjaka Ranavalina fahatelo zany. Fa ny tena mahavariana dia ity omaly fa 5 novambra 20:30 izany hoe 10 taona 4 atỳ oariana no tafaverina somantsara atanindrazana izany izay zavatra daty katrika io fa tsy namboarina, satria rehefa nandray ny taratasy momba n'io sabonahitry ny tantaram-piandianana io a dia azoko tao ny tantara rehetrarehetra, ny lalana nalehany, ny fomba nametrahana anazy tamin'ny taona oviana tamin'ny taona iny. Zavatra sarobidy loatra ho an'ny malagasy zany, indrindra ho an'ny mpandalina ny tantara. Fa izao raha resintsika tamin'ny taona 5 sy 10 dia mbola indisy indray fa 100 taona tatio ariny, izany ny taona 5 sy 10 100 taona dia nanjombona indray ny tantaram-pirenena, satria dia may tatia anatrovo. Fa androany kosa 9 novambra 20:00 5 sy 20 taona 4 androany aty oariny dia voalany eto isika mianakavy amafa ny alahelo diboka faliana satria ny lasa lavenina no narenina indray. Ilay alahelo sy tomana dia lasa tsika sy aravony ary mamelona indray a ny fanantenana ao am-potsika tsirairay avy. Tompoklasy, tompokovavy, maro ny tantarana namarika ny fanjakana teto Madagasikara ary iraisantsika rehetra izany ary samy manana ny anjarany avokoa ny malagasy tia tanindrazana rehetra tao anatin'izany tantaram-pirenena izany. Fa izao ny zava-dehibe izay mety ho fahasamihafana dia tokony ho arena hitondra mankany amin'ny fandrosoany fa tsy ho fiemorana akory, ka izay mampitambatra dia isikirantsika, fa izay mampizarazara kosa dia avelantsika. Zany hoe ny fampiraisana, ny firaisankiny, ny firaisam-po, ny fifanomezan-tanana, izany a no vetesintsika, satria ratintsika tokoa itia firenena mamintsika ity dia mila miraisy fo, mila miray saintsika araka ilay ohabolana manao hoe izay mitambatra vato izay misaraka fasika, satria ny malagasy dia iray ary Madagasikara dia fonjanahary ho nosy iray tsy mitambatra amina firenena hafa. Teo anatrehan'ny tantara ny laharana sy ny andraikitra ny raisin'ireo tia tandrazana no samihafa, fa tokana ny tanjona iraisana dia ny fampandrosoana ny Madagasikara. Adidintsika ankehitriny
ni mapita sy ny mampiaina indray ny tantara ho an'ny taranaka faramandimby. Eo anatrehan'izany dia noraisintsika ho fanampy ny fanarenana indray an'ity vakitoky ny Madagasikara ity, ary anisan'ny velarany natao tamin'ny vahoaka malagasy izany. Raha tsy nandray andraikitra tokoa mantsy isika dia ho very anjavona ny tantaram-pirenena. Raha toa ka tsy niaran'ny salahy isika nanangana sy namerina indray ny rova, dia matomomoka ny herim-po sy ny fanoloran-tena naseho an'ireo malagasy ty tanindrazana miaro miady ho an'ny fiandrianam-pirenena. Tompok'lasy, tompok'vavy, ny zavatra rehetra tokony natao dia tiako milaza aminareo fa narahana tamin'ny fanatanterahana ny asa avokoa no tanterahana de ty. Na ny lafiny ara-tantara izany, na ny eo amin'ny lafiny ara-kolotsaina, na ny eo amin'ny lafiny ara-pomba malagasy, fa indrindra na eo amin'ny lafiny ara-pahefana dia narahana sy najaina avokoa tamin'ny asa fanarenana sy fanorenana rehetra natao a tetỳ amin'ny toerana ity. Noho izany dia naverina tamin'nyloany avokoa ny rafitry ny taokato sy ny rafitry ny taotrano sy ny endriky ny lapa tahaky ny tany ampiandohana. Narafitra tsirairay ny vato, narafitra tsirairay ny azo, narafitra tsirairay ny briky, nokolona ny gorodona sy ny valandriana nanaraka ny endriny fahiny. Asa makadiry no natao, ary ireo karazan-kazo no saridiny ireo mpanjaka fahiny no nandrafetana indray a ny asa rehetra natao tetỳ. Ireo tempotra sy ny sary rehetra dia namboarina hitovy tahaka ireo may fahiny. Raha mijerintsika eto ambony eto dia mahita an'ireo arifanina namboarina toy ny tamin'ny fahiny. Nalaina ny sary, natao ny sary rehetra, ary tiako no milaza amintsika natao tsirairay izy ireo, ary malagasy manan-talenta noa nanao ny ankamaroany sy ny asa natao tetỳ. Anisan'izany izao arifanina hitanareo rehetrarehetra izao. Ny zavatra tiako ampitaina amintsika dia nanangana sy nanarina isika fa tsy nandrava. Tsy naka na dia vato iray aza, tsy namindra na dia briky iray aza, fa namerina amin'nyloaniny ny tantaram-pirenena. Tsiko ny manamarika fa ny andraikitry ny filohan'ny repoblika dia ny miantoka sy mitandro ny fiarovana sy ny fanajana ny fiandrianam-pirenena na eto an-toerana io na any ivelany. Izy rahateo no miantoka ny firaisam-pirenena, ary ny fanjakana no miantoka ny fampivoarana sy ny fiarovana ny vakoka ara-kolotsaina pirenena. Izany ny nataontsika, izany ny tanterahantsika. Koa ankehitriny aza voarina ny rova, ny zoro, ny lapa. Rehefa natao ny velirano amerenana indray ny aso ny vakoka malagasy dia totosa izany ankehitriny, ary manamarika ny fitanana ny teny nomeny. Voaraikitra ary tsy voafafa eo amin'ny tantaram-pirenenantsika ny ezaka lehibe sy goavana ny arahantsika nanao, ny arahantsika nametraka, ny arahantsika ny salary, ary matoka fa horeharehan'ny taranaka malagasy izany rehetra izany. Ny fikasana tokoa no an'olombelona, fa ny fandaharana no an'Andriamanitra. Ka ninininina tokoa mantsy fisakanana,
ninina tokoa fanakanana ary ninina fikasana ny zavatra rehetra dia efa voalahatra avokoa amin'ny fotoana mamety azy. Ny fanirina napetraka, ny vinavina natao dia tamin'ny volana jona no tokony niaraka nitokana an'izao fodavitrasy izao tsika fa noho ny amehana ara-pahasalamana no zavatra rehetra nitranga dia androany fa 9 novambra izay adaty namay anyvaka rehetrarehetra ity no fotoana voasoratra no fotoana tsy hovoakosika mahavory atsika eto ary mandray anjara amin'izany daholo isika rehetra indrindra fa ianareo manatrika itoana solo tenany malagasy rehetra avy amin'ny lavivalin'ny nosy. Rehefa manana finoana tokoa masy isika, rehefa miasa ampitiavana, miasa ho an'nytanindrazana dia tsy maintsy tanteraka ny fikasana. Koa ry malagasy havako, ry malagasy namako, ianareo rehetra manatrika itony androany fa 9 novambra 2020 dia atolotra amin'ny fomba ofisialy ny malagasy rehetra zanaka malagasy oa arimbaky pirenena anatrova toplasy toplasy. Koa raiso ampitiavana ry malagasy avako, kadio koloy ary arovy mirova atsika, asandrato ny mahamalagasy atsika. Anisan'ny lapa izay lasa lavenina tato anaty rova, ny lapa tranainy indrindra, ny lapa ny be sakana ary ny lapa lehibe indrindra, ny lapa ny manjakamiadana. Ny lamba fotsy mariky ny faharesena tany aloha dia hoesorintsika tanteraka, ho mariky ny fijoroana, ho mariky ny fijorontsika, ho mariky ny fijoroantsika rehetra, ho mariky ny fijoroan'ny malagasy ary ho mariky ny ainga vao hoentsika anarenana ny firenena toy ny fahazitany lapany besakana. Eto dia manasa antsika rehetrarehetra mba hiaritsangana andray an'izany lapa efa nijerevantsika izany, araha ny hira izay manamarika ny fitiavan-tanindrazana izay angatahako atao ny andininy ray. Dia manitso mitany
Nous safdiko manokana iraina izaya irizaya androany malaza zavatra maro milaza ny zavatra ataopoko nosy tandrazako zay amin'ny fonony Lydie andrianjaka nosy tandrazako izay navela ny razako afoko ho anao ny rako ry Madagasikarako ranomasina no valapari mamefy ny foko rehetra ifankaty tsy amisaraka ny malagasy miaraka andriamanitro mitay ny taninay ity tany izay nomenao ho anay lova ny taranakay Madagasikara ho an'ny malagasy malagasy kosa ho an'ny Madagasikara toklasy tokovavy ankehitriny dia afaka mirehare isika malagasy fa tafajoro ny vakika goavana noho ny fiaramitana zay naseho antsika rehetrarehetra mierinerina ibesakana miezinezina indray imanjaka ny adana taratry ny fiandrianam-pirenena izany manomboka androany dia rovan'ny Madagasikara no hiatsontsika anyity anatirova ity amin'itya andro ity dia tsy tomany sy toreo intsony no miseho ao am-potsika malagasy fa malagasy mitraka sy vonina ny atrika ny hoavina zany noa aseho atsika izany noa ajorotsika asa goavana sy makajiro ia noa notanterahantsika teto ary tsara ny manamarika fa na dia nisy azy firenena sy fikambanana nanolo-tanana dia ho mariky ny fiandrianam-pirenena araka ny tenenin'ny princesse teo dia tsy nasiana ntsony tsy pataiky ary tsy nangataka vola avy any ivelanytsika fa dia vola tsika malagasy manontolo no nanaterahana ny asa rehetra fanarenana sy ny fananganana rehetra natao teto koa isaorako itony ireo hetra ny farimbina na havita izao fanamby napetraka izao miara ny salany rehetra avy amin'ny lafiny avy amin'ny lafy valiny nosy ka samy nandray ny andraiky ny avokoa tsapako fa ny asa tao anatin'ny amena isika satria raha tokony teo amin'ny telotaona teo no vinavina tokony amin'ny tanana izy ty de za moa fantatrareo fa miasa aingana de hoy aho hoe tsy maintsy fitaina ao anatin'ny heritaona maherikely ary tratratsika zany fanamby zany ankehitriny na de ny asa tao anatin'ny namena aza nefa isika dia tsy maintsy mitandrovana ny kalitao ary tsy maintsy natao manaraka ny fenitra ny taotrano izay indrindra noa isaorako manokana anyireo orinasa rehetra mandray anjara tamin'izao fanamby goavana napetratsika izao ao anatin'izy ireo ihany koa dia isaorako ny mpahay tantara sy ireo siantifika ireo mpiara-miasa rehetra eo anivin ny fiadivian'ny repoblika isaorako manokana ihany koa ramatoa ministry ny kolotsaina sy ny mpiara-miasa aminy rehetra sorana tsisy fiafarany noa ho atolotra n'ireo mpanaotrahany ireo mpandavitra ireo mpiasa maro isan-karazana ny fanometanana mba antanteraka izao fanirino malagasy izao misy ihany koa ny vahiny ka dia anao fisaorana amin'ny teny vahiny a atosa merci merci une fois comme les mille guerriers d'Antananarivo makasitraka atsika rehetra misaotra misaotra arivo reny toy ny lay arivo lahy tsy maty
indray andro. Misy firenena tsy mitahiry ny tantarany tokoa mantsy dia toy ny firenena very fanahy. Koa adidiko, adidinao, adiditsika ny manome lanja indray ny kolotsaina sy ny varika malagasy. Mbola maro ny ezaka ataontsika ary voaraiko ny resaka sy ny faniriana ireo taranaka malagasy sy vakivolo, taranaka mpanjaka malagasy sy vakivolo, satria tokoa mantsy dia mbola betsaka ny ezaka tokony ataontsika. Anisan'izany ny ho ataontsika ary ho apetraka ny famerenana ny kabe sy ny mpanjaka toera izay ny mpanjaka toera ny mpanjaka toera dia mpanjaka ny sakalava ny menabe izay notapahandoa tamin'ny taona 7 sy 8 sy arivo ary mbola any amin'ny Muséum d'Histoire de Paris izany kabesona karandoa izany ankehitriny. Ary tsy afaka mamerina ny asiny ny tantarany ireo taranaky ny mpanjaka ny sakalava ny menabe raha tsy tavaverina atanindrazana izany. Ho ataontsika arapetrantsika ny fanahy, ho ataoko ampiny vahiny, nous allons rétablir l'histoire. Toy izany koa ny any Prince Ratsimamanga izay notapahandoa ihany koa ary izahantsika averina tanindrazana avokoa ireny vakoka ireny. Ry malagasy namako, ny lanonantsika androany dia fanolorana ireo lapa izay lasa lavenina fatafarana indray ankehitriny. Fa itirovan'ny Madagasikara ity dia ambarako fa ho atao mozea na tranombakoka atao manaraka ny fenitra sy ny fivoarany vanim-potoana ary indrindra mampiasa ny teknôlôjia amin'ny fampiasana ny hologramma sy ny projection izay amelona indray ny tantaran'ireo mpanjaka ny fandimby sy ny tantaram-pirenena. Ny famerenana ny vakoka izay ataontsika dia manome lanja ny lasa manamarika ny anio ary indrindra mipanjina ny ho avy. Noho izany dia hisokatra ho an'ny vahoaka malagasy rehetra tsy ankanavaka izy itya milohany ny fankalazana any krismasy ho avy izao. Itya rovy ity dia manamarika ny firaisam-pirenena, mampiray ary ampiray ny malagasy avy amin'ny lafy varininosy rehetra. Rehefa nataony velorano amerenana indray ny asy ny vakoka malagasy dia totosy izy ankehitriny ary manamarika ny fitanana ny teny nomena izany. Voarakitra ary tsy azo fafana eo anatrehan'ny tantaram-pirenena ny ezaka lehibe sy ny goavana ny arahantsika nanamarika izao lanonana izao, satria araka nylazaiko teo dia ilay lasa lavenina dia naverina indray a najory indray a horeharehan'ny taranaka malagasy. Tompoklasy, tompokovavy, ry malagasy namako, horeharehan'ny malagasy indray ity anatrovy ity fa indrindra i Madagasikara mihitsy no horeharehantsika ary rehefa tafajoro anatrova dia ho arentsika ihany koa i Madagasikara horeharehan'ny malagasy tsy vakivolo. Mety tsy hitovy ny ao am-pontsika fa ny tantara no mampiray antsika satria nosy ray Madagasikara ary iray ihany a ny malagasy. Isika rehetra zao no atao hoe taranaka malagasy, fier d'être malagasy.
Raha amin'ny tokoa mantsy isika sy ny fametarana dia mavita zavatra goavana ary averintsika ny ampo ny taranaka malagasy. Tandiny lasa ity rova ity endriky ny ankehitriny fa indrindra taratry ny oavy ny fireneny horehareany malagasy ny rovany Madagasikara koa raha manana ny fikapatanindrazana marina isika dia hiaraka hiarina hiaraka hijoro ary indrindra amaritra indrindra anafitra anyity nosy malalantsika ity. Ankehitriny dia tsapako ny fihetse-po nareo tsirairay avy fa raha ny manokana no lazainy dia tsia voalanja tsia voaresy ny asaliana ny fihetse-po maminoa ankehitriny. Volavenany Madagasikara masina tanindrazana isoko tompola makasitraka tompola. Ankasitrantsika indrindra dia mandoa filohan'ny Repoblikan'i Madagasikara tamin'izay lahateny izay lavany andro hanaovantsoa tompoko matezany taona ifandrotana. Mbola vondrontsika mafy ny tehaka ho fisaorana sy fankasitrahana andriamatoa filohan'ny Repoblikan'i Madagasikara izay ihany koa no namarana ny tapany voalohany tamin'ity lanonantsika ity. Fa iroso amin'ny tapany faharoa isika ny rano moa tsy mirina foana fa ao ny vato a ary izao lapan'ny besakana izao tsy tongatonga foana fa tao ihany koa ny tolotanana araka ny efa nambarana ramatoa ministry ny serasera sy ny kolotsainany teo dia avy amin'andriamatoa filohan'ny repoblika Madagasikara sy ny fianakaviany. Tonga fotoana hitsidiana izany isika koa mbola miangavy ampanajana an'andriamatoa filohan'ny repoblika Madagasikara sy ramatoa vadiny a izay hotroniny ramatoa ministry ny serasera sy ny kolotsaina ihany koa anatanteraka ny fitsidiana izany lapany besakana izany. Isika rehetra kosa dia miandry ny fandaminana itoizan'ny fandaharam-potoana manaraka. Ary manao dia mianotra andrianjaka mpanjaka moa zany no mpanjaka ny merina voalohany azo lazaina fa nanangana tena atao hoe fanjakana tamin'izany fotoana izany tamin'ny taona 1610 izy ihany koa no namorona ny fiantsoana hoe Antananarivo fa teo alohan'izay dia Ialamanga na Analamanga no anaran'ity toerana ity.
Tetika tamin'ny taona lasa iny any fitokanana ny kianja, fanavaozana ny kianja, fanajariana ny kianja tato ambanika tato, atao amin'ny antsinana anato ilay antsoina hoe kianja Andrianjaka. Tao nanolenana izany nanambarana voalohany ny hoe Antananarivo izany tamin'ny androny Andrianjaka. Ato moa araka ny voalaza ramatoa ministra tao anatin'ny kabariny teo a, no hiandrasana ny masina rehefa miamboho ny mpanjaka. Aty ihany koa no fikarakarana an'ireo mpanjaka izay teraka ihany koa. Dia izao tazantsika izao ohatra ny toerana anisan'ny masina indrindra eto amin'ity toerana ity a, ankoatra ny eo Anjoro firarazana izay ato Anjoro avaratra atsinanana, dia misy ihany koa ity fanasinana ity a, izay amin'ny ankapobeny izy io dia hosoran'ny olona menaka, hosoran'ny olona tantely, asiany labozia, satria samy manana ny tompoiny sy ny asikiariny anjainy koa ny tsirairay ajaintsika izany rehetrarehetra izany tompoka. Zaridaina izay anatanterahana ny fitokanana ny tsangambato. Mandriana moa fa mandalo mijery ny fampiratiana amin'ny sisiny andrefan'ny lampa izay fampiratiana miavaka tsy misy mpanana arena sarobidy avy ao amin'ny tranomboky pirenen'i Madagasikara aranty hitantsika eto. Isy ihany koa ny fambolen-kazo izay ataon'Andriamatoa filohan'ny Repoblikan'i Madagasikara eo amin'ny zaridaina ny manjaka miadana iarahana amin'ireo ny mpanjaka ny akarabe isatsy miaro fahatelo avy any avaratr'i Madagasikara. Raha mahasitraka rivo marika ndrenoho ny antemoro ivato feny vola ary princesse feny sora lanson ary vola raha tsy mamanga. Manaraka trano ny fandaminana isika rehetra fa misy ireo mpiandraikitry ny afenitra izay ampandroso antsika ho any amin'izany ny toerana izany fa misy andiany maromaro moa ny amin'ny manome zatra andriamatofolo mivady ramatovady. Ireto tahiry sary a avy ao amin'ny tranombokom-pirenena Andrianjaka raha olson tany generaly tranombokom-pirenena, tahiry sary voarakitra ankoatra ny fitehirizana ny vakoka ara-tsoratra ao amin'ny tranombokom-pirenena, dia mitahiry ihany koa ny vakoka ara-tsara eto amin'ny firenena. Reto hitantsika reto dia sombony amin'ireo sary voatahiry ao amin'ny tranombokom-pirenena teo anelanelany taona 1878 ka hatramin'ny 1878. Eto izany dia hitantsika ny vavady miditra atao anatin'ny Rovan'Antananarivo, izay hitantsika manarakaraka kosa ny vavahady sy ny mampiavaka ny vavahady ny rova ny anaty rova izany. Mampiavaka azy dia eo izany ny voromahery izay hitantsika eo ihany koa, ary mampiavaka ny rova ihany koa dia hitantsika ny kianja malalaka eo amin'ny lafiny avaratra anaty rova izay hitantsika etsy anoloana etsy. Manaraka ato indray ny fidirana avaratra ny lapan'ny manjaka miadana, hitantsika arak'izao sary izao ny famerenana azy amin'ny endrikiny izy. Mampiavaka ny rova ihany koa dia ny fasana, ny fasana fito miandalana, fito miandalana misy an'ireo mpanjaka teto Imerina tamin'ny taona 1870 ka hatramin'ny 1870. Hitantsika ato indray ny fasan'ireo mpanjaka lahy sy ny mpanjaka vavy. Avy eny ambony moa izany no nangalana ny sary. Hitantsika manaraka eto kosa ny fasan'ireo mpanjaka vavy ato anaty rova izany sy ny mampiavaka azy arak'izao hitantsika amin'ny sary izao. Eto dia hitantsika ny besakana tranon'Andrianjaka, hitantsika arak'izao sary izao fa
terme arakio sario. Hitantsika manaraka eto kosa ny fiangonana, fiangonana anatrova izay mamila eo amin'ny besakana. Hitantsika manaraka eto ny arpana sy ny tilikambo ny rovan'ny manjakamiadana, ny lapan'ny manjakamiadana izay hitantsika. Manaraka izay mampiavaka ihany koa andeha ito sary ireto dia hitantsika ny tohatra kely natao hiakarana amin'ny filanjana, filanjana mpanjaka izay tohatra kely mitondra amin'ireto karazana filanjana maro samihafa ireto. Hitantsika amin'ny sary ny fivoaran'ireo filanjana manaraka ny vanim-potoana. Eto izao dia hitantsika ny filanjana nampiasain'Andrianampoinimerina merina mbola amin'ny hazo izy ary amin'ny tady. Manaraka kosa ny filanjana nampiasain'ny Ranavalona voalohany. Misy ny lamba, misy ny marika, misy marika RM moa izany Ranavalo Manjaka. Manaraka eto ny filanjana nampiasain'Ranavalona voalohany efa manomboka mivoatra da izy ary misy ny fiankinana sy ny lamba ary ny ny aingony isan-karazany izany. Eto kosa ny filanjana nampiasain'Radama faharoa amin'ny hazo tsotra dia tsotra efa eo ihany koa ny fiankinana amin'izany. Eto ny filanjana nampiasain'Rasoerina hitantsika eto efa misy ny elo mampiavaka azy ary ny akora nampiasaina ihany koa amin'ny filanjana dia efa mivoatra manaraka ny toetrandro arak'izay. Filanjana nampiasain'Ranavalona fahatelo dia io hitantsika io efa amin'ny lamba velora sy amin'ny akora izay efa miavaka tokoa. Eto ny fametrahana sary tamin'ny sary teo Mahamasina tamin'ny 24 novambra 2020 tamin'ny fametrahana ho mpanjaka Andrianavalona fahatelo izay hitantsika eo ny tantaro mpiandrianana zany hitantsika eo. Eto moa ny satroboninahitry ny tantaro mpiandrianana izay hitantsika eo. Manarak'izay ny seza fiandrianana nampiasain'ny mpanjaka vavy tamin'ny andro Ranavalona fahatelo izay hitantsika amin'ny sary eto ary ny kabary natao Ranavalona fahatelo teo Andohalo tamin'ny taona 1998 ihany koa izany izay ahitantsika ny tantara ho mpiandrianana ihany koa izany. Ny sary ny rovan'ny manjakamiadana hita avy eny Mahamasina dia toy izao tamin'izany fotoana izany. Ao ireo trano trano gasy izay hitantsika ary mamarana azy dia ny sary ny rovan'ny Antananarivo nalaina avy eny ambony fiaramanidina tamin'izany fotoana izany ahitana ny endriky ny tanàna Antananarivo. Mitazaka inenana ny atatofoa. Thank you.
Ya umu fana mariana ania fazuna ndray izoa lapa izoa dia misy tsangambato tsangambato izay manamarika izana misy ohatra dia lapa manjakambiana anatro misy ohatra dia toizao republika Madagasikara fitiavana tandrazana fandrosoana lapan'ny manjakamiadana anatrovo lasa lavenina fanatsangana indray mai ny 1 novambra mai ny 1 novambra dimy amby sivifolo sivinjato sy arivo tapajoro indray a ny 1 novambra roapolo sy roa arivo dimy amby roapolo taona katroka tatio ariny teo ambany fiahinny filohan'ny repoblikan'ny madagasikara andro rajoelona amelona ny ampompirenena sy ny fiavatanindrazana ao ampontsika malagasy akalana izay fanaovana fanorona sady fitetehana sakafo ihany ny ao ambadika ny toerana fipetrahany ary ny tately ny vata tately eo ihany koa ny lefona izay nampiasaina renam-pirenena sy ireo miaramilana ny tena zava-dehibe dia ny ampinga izay ampinga nampiasaina renam-pirenena tamin'izany fotoana izany dia asaina mpanajana andriamatoa filoha sy ramatoa vadiny mba akasary eo anoloany zany ampinga renam-pirenena zany miaraka amin'ny lefina aron-damosinako marina moa fa izao tazantsika zao ihany koa ny sarina raina rehetrarehetra tandreo mijery ny sary azafa ny sarina raina rehetrarehetra ampahany tsara tamin'izay andro mankivy be atsika mianakavy izay
tamin'ny faha-enina ny volana novambra arivo sivinjato sivifolo dimy amby, ary dia tsy natao ampangotsika akory izany fa nitiavin'ny vava aladinilena fa natao mba mampitraka atsika mianakafy atiny fitsidihana ataontsika manaraka nyvava azafady mialatsindrindra ia mialatsindrindra toko fa mandeha makaty tsika ngava satria andeha vakamakany dia ankoatrany reto izay famana zay hoanao eto dia atentsika ihany koa ny asome betaly ity dia fitaovana ampiasaina rehefa famorana ny manjaka ary manjaka rama faharoa no ampiasana farany an'ity betaly ity. Ankoatran'izany ihany koa dia misy fitaovam-piadiana ampiasaina tamin'izany fotoana izany. Raha misy ny fitenena hoe manontany basy ny anglisy dia ny anglisy nanomeanyreny basy reny reny tafondro ireny. Anisan'ny sisa tsy mahay ihany koa izy ireny tamin'ny fahamaizana tatoaranoroba toko. Misy ny basy lehibe, misy ny basy madinika ihany koa, misy ny ampahany tsita ihany koa satria tao anatin'izay korontana tao anatin'izay fahamaizana zay dia samy nakany nalaiky ireo zay tsy netiretina mihitsy hoe nanalany fa navotany matsimbaiky ka dia ireo no sisa azo tao anatin'izay fahamaizana rehetrarehetra izay. Dia manasantsika anyko andeha hivoaka n'izao ambany rihana izao dia mandany aty tsinara trano isika ahitantsika ihany koa ny asa fanamboarana goavana zay ataonero nilena ity satria raha fatodidia tsara dia nyndafa ny mandrapiarana dia lafa anatoroa ny ray lafa haso ao anatiny dia ny ray lafa vato ekibelana. Ity kosa toko no toerana antsoina hoe anjony finarazana rehefa nanao ny foy arkeôlôjika ireo mpahaina tara dia mahita zavatra maromaro ao ambany eo zay mbola fanahininy tsy navoaka satria mbola ihany fotoana hanarena azy isika hoasiana fitaratra eto ambony eto mba hahafahany rehetra mitsidika an'izany dia hoatranga ireo zavatra rehetrarehetra vokatra an'izay foy arkeôlôjika vitan'zareo izay. Rehefa mitidrato fotoana manaraka dia tsy maintsy manao pieno mitidrato manaraka eto satria ny anjoro firarazana tena zoro masina indrindra amin'ny trano indrindrindra fa lafa toitony manjaka miady metiny dia andeha hiakatra any amin'ny rihana voalohany isika izao ny zana ihany koa asina ny sary izay azazay fatrana ny azy sinaisketafombaletetikakomaty io izy ilany amin'ny filoha araka ny voalazany raha tonisita teo hoe amin'ny toerana izy io ary tsy alatiny tsony mandrakzay veatantsika malagasy izy io zay ananatera toana dia iroso atao amin'ny satobonnazyny mandraka isika idio dia satobonnazy mazaka ranovalina mandraka ranovalina reny. Ani rainau, ni lanau, ranu pota, ni ulu batan, ni.
Italiana, mi la uva, papà, non farà mi per la mia bloccia.